Bo. Bonane, bonane, nahatratry ny taona e, nahatratry ny taona e. Salama tompoko, manasa anao e, anara-baovao ô, Antsary antsirankira tsy mitanilo. Taona ny vaovao fa isika reto ihany Ka ny asa vitanao no hanajary ny tany Fomba ny mirary soa fa ny tena misavoana Mandroso ny taona fa ny olombelona ahoana? Arahabaina nahatratra ny 2019 tour Mikaroka filantoana anatina savorovoro Ratsy fanombohana izy teo zany tsy afenina Ze hita fa tsy mety re aoka tsy ho averina Manantena foana fo tsara kokoa ny taona ho avy Vao manomboka dia 13 25 no nampiady Ratsy fototra tany am-piandohana le tranontsika Tsy ny filoha no mila miova fa sika rehetra mihitsy Misaotra ireo zay mbola mino fiovana Inona no mbola ijanonanao eto raha tsy zany Mandry andriran'antsy fa mbola te hanofy Salama tompoko ra malagasy aza marofy Nivoaka ry ny résultat provisoire dia tsy nanaiky ry zalahy mpanangana fa tsy mpandrava Ka dia roso ny rotsaka teny amin'ny 13 mai Fa raha ny hevitry ry zareo nga dia tokony lany dada Nandresy tokoa Rajoelina vokatra provisoire Tamin'ilay fifidianana voalaza ho tsy mangarahara Ho feno halatra sy hosoka Fifidianana tsy marina, nihetsika ny zanak'i dada hitory ny tsy rariny. Fiarahabana tratry ny taona be teny amin'ny avenue, ambiance nafanain'ny be bôty sy ny be basy, krimôzena, fumée, cocktail molotov de bienvenue. Zany ny menu nataon-dry zareo latasy, latsaka ny ranomaso, maro ny voasambotra, tsy nampihontsina ny résultat tsony ny dotandroka, tsy nandia foana ny tsikitsiky fa ao raha nisy afo nandrehatra matontona ka ny sôra. Tsy nisy zavatra voatsangan'le fitakiana kosa, ravarava madinidinika no mipoitra ny résultat final na sasany andry ofisialy zany fa lany zandry. Mialohan'ny hiresahantsika le filoha vaovao, ze tsapako loatra fa tena andrasanao de te hanohana le mpanao gazety iray zay ao fa milaza vaovao diso hono tao amin'ny 13 mai tao. Nga tsy nanondrana ny ekipan'i Ravalo? Tsy mpandrava fa mpanangam-pahavalo ka nandritra le hetsika ny 3 janvier sarin'i Laetitia dia naseho tao amin'ny 13 mai. I Laetitia Bezin mpanao gazetin'ny RFI dia naseho tery amin'ny écran géant tery. Lazainy ho mpandainga teo imasom-bahoaka i Laetitia, sanatrian'izany toa taolana atsipy ho an'ny kivà. Taolana natsipy ny Hanitra Razafimanantsoa izay voalaza nanao fihetsika tsy mendrika tokoa. Raha nisy tsy nety nataon'izany mpanao gazety izany dia afaka nitory izy fa nitory ara-dalàna. Fa dia ery amin'ny 13 mai zany no abaribariny, tsy azo ekena izany hoy ny presse internationale. Kivy fa tsy nitondran'i Dada mofo koa ny zanany, zahay dia manohana ny mpanao gazety namana. Rehefa nasesy araka ny fotoana nitrangany ary ny vaovao dia tonga amin'ilay tena zava-dehibe isika izao ka araka izany ary dia faly miarahaba anao nahazo filoha vaovao handimby an'i Rajao. Salama salama, gobonao le vaovao eto an-tanàna, taona vaovao, filoha vaovao, ka noho izany le faly miarahaba anao, raha malagasy ianao. Iaraha-mahalala le voka-pifidianana navoakan'ny fitsarana avy momba ny lalampanorenana, Andriamatoa Andry Rajoelina nandresy an'i Dada Ravalomanana, nanoatra noho ny Champions League, na ambany azy ny tahanao mpifidy e. Fa inona no mahatonga an'izany? Humm, aza manontany. Sa ve hoe tsika gasy kamo? Sa efa leo le fanjakan-dahalo? Sotroy ihany ny jus de papay mampody aina fa ny toe-tsaina no mila ovaina. Zay mba tsetsatsetsa tsy aritra e, fa de mirary taona mahafinaritra e. Varotra tompoko dia aza miala fa dokam-barotra tompoko. Yeah. Cheese balls. Partageko. Cheese balls. Yeah. Cheese balls. J'aime. Cheese balls. Be mpankafy. Kiveko lesy. Satria matsiro ery. Cheese balls. Ankafiziko. Cheese balls. Tsiro fromage. Tena natoraly. Cheese balls. Kiveko. Cheese balls. Tena ekeko. Cheese balls. Mampitehinana foana. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Lany zany ry lany numéro 13 empofo fitombenana vaovao indray ile seza 10% ny elanelana officiel filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina misoratra amin'ny tantaran'ny Madagasikara ary ny datin'ny talata 8 janoary nanambaran'ny HCC tamin'ny fomba ofisialy fa i Andry Nirina Rajoelina no lany. Inona moa zany fa miarabanao président na ambany be aza ny taux de participation de veleso ary ny rano de tsy tapahany Jirama zay zao de efa raharaha andrasana amin'ny rangahy mitandahatra be salamorony bidon jaune ny fampanantenana jiabijiaby zay nataony asa zay vanina babon'ny vahoaka saseny ny HCC mazimazy bureau de vote asa loatra maro faneho-kevitra manodidina ity fahalaniny Rajoelina ity reo fangatahana maro isan-karazany ary moa de nakifiky ny HCC somatsara tery. Rajoelina no filoha e ho hitantsika eo ny avenir tokony amin'ny 19 ny investiture amin'izay ny fahefana feno vao tena hifindra amin'izay vao nenikala fitiavana mipendrindra tsy misy afa-tsy fankaherezana no azo omenana be ny tsy faly hoe enao ny filoham-pirenena manainga ny vahoaka koa tsy ho faty manantena fa ny lainga de fikana mpanao politika reny dikan'izany de hoe ianao ny fandrosoana ny filohana 600 aza azo solosoloana fa rehefa tsy vonona koa ny vahoaka ny iova de manjaka miadany eny foana le mpandororo tandremy koa variana fa ny asa fampandrosoana de tsy antsorohan'ny Andry Rajoelina rery akory ny vahoaka no anampy azy no sady mpanara-maso hitangoronao indray ny pile 19 mantsy ary tsy hoe tsy lany akory ingahy Ravalomanana de anao mampime daholo zay niaraka taminy de anenjika an-Rajoelina no atao raharaha de vao misy indro kely de io ary le lazaiko an'lahy ary tsy hoe lany Rajoelina de lanjalanja aloha ny volomboasary mianakavy satria hoe nahavoa avelao any amin'ny 2018 na maivanandoha fa miaraka raha te hahita Gasikara soa mavita be président ary koa mirary soa matoko ny vahoaka tsy anao tsy rambina koa fa mialohan'izay ary de ndraso kely aloha ho averina rapida le cause n'Andriamatoa Miami, Thomas, Dubai zany tana omby asiana puce 500 amin'ny Telma miakatra ny rano aza mikoropaka ho alainy 4x4 renao de entiny eny an-tendrombohitra parking pepe miray mio de vitany ho asian'ireo mpampianatra fram ny V8 ny karama kely indrindra hono 200 ariary tsy mangamanga tsony zao fa volombony sary atreo aloha fa tsy ho vita ty vaovao raha ho tany sainy eto ny fampanantenana zay natao mbola manana 5 taona isika iresadresahana nomboka ny tantaraka andao ary aloha raha na ny teny aza i Serge Zafimahova hoe enatry ny Repoblika ny senisy ny HCC nanafanafana aza ny teny amin'ny 13 mai de nanaiky any Ravalo fa c'est bon, il a gagné. Noraisiny dada tamin'ny pitonina le vokatra tsisy fikty ozy fefa zay ny voasoratra atreo ihany koa no zakany kapokany tomany mihitsy izy tam'le vidéo akiray navoaka ko satria fa nanome toko tam'le débat hoe zay mivoaka de ekena ninona résultat de nanaja izany tokoa dada Ravalomanana no sady niarahaba ile mpifanandrina mirary sosy fa ombiazana amin'ny adidy miandry sy ny andraikitra zay endriketan-dRajoelina iandry tamin'ny alalan'horonantsary anankiray ny fanenjehana fanaratsiana ony aok'izay be ny kivy ary tsy mino hoe mbola androso Gasikara tsy haiko hoe inona ny mbola ataon'ireny olona ireny eto ary zay tsy mino an'izany tsaratsara angamba miala aleo zay tena vonona ihany no ifampitana mba miraisahina araka izy a miavana de miara-mihinana tsy izy a bolsa kely na lehibe na amin'ny boaty ifampiarabatra ny taona zao au moins malany 100 e sady mbola ho avy koa zao ny investiture ahoana raha prezy atao tsisy bolsa firy boribory kely matsiro be fromage e vitatsika zany tompoko lasy tompoko vavy ewa raha te anampy anay mvola raha te iantso anay Telma mora zoky. Ilay safidinay numéro 1 malagasy milay.